Dia faly miarahaba antsika rehetra indray ary tafahoana ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity amin'ity anio ity. Atolotra anao indray ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka ao anatin'izay telo andro manaraka izay moa izany dia any ho any amin'ny talata any izany no hitoetra ny volon'andro ririnina, izany hoe hangatsiaka ny andro, andrahona amin'ny ankapobeny afovoan-tany iny izany ny maraina mandra-parivan'ny andro amin'ny ankapobeny misy herika kely ny vao maraina sy ny takariva ohatrohatr'izay ny toetoetry ny volon'andro ririnina. Raha ho an'ny rahampitso kosa dia mbola mitoetra ao anatin'izay somary volon'andro mafana izay isika ny tolakandro, ny maraina moa mangatsiaka hatrany vokatry ny fisian'ny andian-javona na hoe ny zavon-tany. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny toetry ny andro mifanaraka amin'izay. Ho an'ny rahampitso maraina izany dia mbola misy hatrany aloha ny zavon-tany na ny andian-javona amin'ny faritra sasantsasany amin'iny afovoan-tany iny. Ny ankoatran'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia aty amin'iny manodidina ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Antalaha iny aloha izany dia mandrahondrahona mety arahan'orana ny morontsiraka. Ny ankoatran'izay dia mbola somary hisongadina hatrany aloha ny masoandro mibaliaka. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia aty amin'ny afovoan-tany izany 23 degré celsius ny ambony indrindra, somary tafalatsaka hatramin'ny 9 degré celsius ny ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ny aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius raha toa ka 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka Andrefan'ny Nosy, ny mafana indrindra dia 35 degré celsius any Mahajanga sy Antsohihy no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro ihany ary raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia somary efa hita taratra aloha fa mahazo vahana tsikelikely ny tsokan'ny alizay satria dia saika ahitana orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanana iny amin'ny ankapobeny raha toa ka somary mandrahondrahona kely ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny aty andrefana kosa aloha dia mbola ho maina hatrany hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'izay alatsinainy izay dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Midina tsikelikely izany ny maripana, 25 ka hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana, 31 no mihoatra morontsiraka andrefana, 34 kosa ny ambony indrindra dia mbola ny faritra Sofia sy ny faritra Boeny hatrany. Hofaranantsika ary ny toetry ny andro ho an'ny talata, mahazo vahana hoy isika teo ny alizay, izany hoe volon'andro ririnina, mandrahondrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny, aty andrefana no ho maina, misy orana ny morontsiraka atsinanana, mety harahan'erika ny aty amin'ny afovoan-tany ny vao maraina sy ny takariva, ny manodidididina ny amin'ny 12 ora atoandro izany no somary hita taratra kely na izany ary i Ingahibe masoandro. Ho an'ny vinavinan'ny maripana kosa indray dia manodididina ny 20 ka hatramin'ny 21 izany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, 33 ny ambony indrindra Antsohihy sy Mahajanga. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny météo amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.